Nanaja ny fepetra tsy mahazo mitangorongorona avokoa ny akamaroan'ny olona tamin'ireo toeram-pitsangatsanganana sy fanaovana lanonana manerana ny nosy ankoatra ny tetsy Analakely izay tsy maintsy naparitaky ny mpitandro ny filaminana aingana. Nisy fanararaotana fampiakarana sarandalana tamin'ireo zotra sasany makany amin'ireo faritra tsy maintsy hikatona manoka rahampitso. Ampahafantarina anao ato anatin'ny vaovao-tsary ihany koa ireo fivarotam-panafody sokatra andro aman'alina amin'ireo faritra tsy maintsy hidiana ao anatin'ny 10 andro amin'ity alatsinain'ny Paska 1 miarabantsika indray tompoko lahy sy tompoko vavy alatsinain'ny Paska tokoa androany tsy afaka ny fety tahaka ny isan-taona ny vahoaka malagasy rehetra satria mitombo ny trangana Covid-19 ho an'ny eto Antananarivo manokana androany raha ny tety hopitaly nisy ny fahasalamam-bahoaka dia hita fa betsaka izay tranga izay ny anivon'ny hopitaly noho izay indrindra dia nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana fa rahampitso ihany dia hosokafana eny amin'ny lycée teknika Laharbieny andraisana an-tanana ireo marary rahampitso ihany koa dia isy fiara vaventy mpamokatra oxygène avy any Tomasina ho avy eto Antananarivo nampy ireo efa misy amin'izao fotoan'izao vao ny rivariva teo moa vao farana izay fitetezana hopitaly izay nataony misy ny fahasalamam-bahoaka ka dia ho arahantsika eo ihany rehefa vonona ny sary mifanaraka amin'izay fa ny fary Sava ihany koa fantatsika fa nisan'ireo faritra tsy maintsy katona tanteraka noho izay indrindra dia nisy ny famatsiana fanafody sy fitaovana ho an'izany faritra izany ka ny filohan'ny anteny mirandoolona no nanolotra izany tany toerana John Dimilo Salama no mampitatsika ny vaovao. Notolorana fitaovana hoenty mitsabo sy fiarovany tena ary fanafody samihafa ny mpikambana avy amin'ny CRCO Sava hitsaboana ireo tratran'ny coronavirus aty an-toerana. Ireo délégationna notarihiny filohan'ny anteny mirandoolona no nanolotra izany teto amin'ny efitrano malalaky ny faritra. Famaraina tanteraka aminareo zahay amin'ny ady izay atao amin'ny Covid-19 ity dia mirahasoa raha fahasalamana megany atao resitsika farazay aingana izy io. Raha ny tatitra azo avy amin'ny CRCO Sava tamin'ny faran'ny herinandro iny dia tafakatra 13 ny tranga vaovao hita ka ny 7 tamin'ireo dia ilay antsoina hoe forme grave avokoa ary ny 7 tamin'izany dia veto sambava. Na mafisina araka izany ny fanentanana ara-pahasalamana ary nofoanana fitsangatsanganana eny amoron-dranomasina. Tsara ny manamarika fa nisy mihitsy ireo voaterina nafarana fiaramonidina manokana nandefasana azy ireny any Antananarivo hanarahany fitsaboana. Andeha aloha ampahafantarina antsika indray hoe manahoana ny fivoaran'ny taremarika manerana nosy firy indray ireo namoniainy firy ny tranga vaovao firy ny sitrana Girardot Mambasoa no ilaza amintsika ny antsiprian izay. Toy izao indray ireo antotanisa mirakitra ny fivoaran'ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara. Antotanisa nivoaka ny 4 aprily 2020. Nahitana tranga vaovao 7 amin'ny 30 370 kosa no isan'ireo sitrana ny 4 tamin'ireo 370 ireo sitrana tamin'ny alalan'ny CVO 10 no isan'ny namoniainy ary 2,7 ny fitambaran'ireo fitelinana tao nazahoanan'ireo vokatra tamin'ny 4 aprily ireo. Amin'izao fotoan'izao dia mahatratra 4,720 ireo manaraka fitsaboana amin'ity coronavirus ity ary ny 9,900 amin'izy ireo no ao anatin'ilay forme grave na ahitana fahasarotana. Raha tambatra kosa ireo antotanisa voaray nanomboka ny 13 marsa 2020 hatramin'ny 4 aprily 2020 dia mitsinjara tahaka izao. Mitotaly 7,750 ireo olona efa mitondra sy mbola mitondra ny tsimikaretina Covid-19 eto Madagasikara amin'izao fotoan'izao. 7,720 amin'ireo no efa sitrana somatsara. 7,700 kosa no fitambaran'ireo efa namoniainy tao anatin'io fepotona io. Ary farany nahatratra 5,737 sy 4 alina sy ray hetsy
ireo fitiliana efa natao hatr'izay. Raha atambatra zany ireo antotanisa isam-paritra ireo dia manome tahaka izao: 730 no isan'ireo tranga vaovao, 370 kosa no isan'ireo sitrana somatsara ary 10 namoniny ainy. Araka ny efa nambarako teo dia ny teto hopitaly maro teo Tandrenivohitra nisy ny fahasalamam-bahoaka ary hita fa mitombo ireo marary ny nivon'ny hopitaly. Noho izay indrindra dia napakevitra ny fitondram-panjakana fa hosokafana rampitsony eny amin'ny lycée technique Alarby hanampiny ireo fandraisana an-tanana ny marary. Isy ihany koa ny fiara vaventy mpamokatra oxygène avy any Tomasina ho avy eto Antananarivo. Canton Nevarson sy Taux Saint François no isan'ny nanaradian'ny nisitra tatratsika ny vaovao. Miazakazaka ny fitombon'ny olona marary ny Covid-19 amin'izao fotoana izao. Feno avokoa ireo CTC rehetra mandray ireo marary. Feno dia feno ireny centre ireny. Hiezaka araka izay tratran'ny herinay mba hisokafa ny eto Alarby rapitso satria tena hita hoe mila fisokafa n'itony centre itony tsika satria ny forme antsika moa fitatsika fa forme grave ny ankamaroany ary na dia misy ataoko hoe forme légère na forme modéré zany hoe le tranga kely na le atonontonony vetivety dia lasa manome le tranga misy fahasarotany. Mba ho entina mamay izay olana izay dia nisy ireo fiara lehibe mpamokatra oxygène avy amin'ny orinasam-batovy. Zavatra hitanay dia toerana rehetra andehananay dia mila oxygène avokoa zany zay olona rehetra marary ankehitriny. Ary izay filana oxygène zay dia mihoatra lavitra ny tamin'ny taona lasa. Ny fotoana fanjakana dia tsy mijanona amin'izao fotsiny. Ny ministère ny fahasalamam-bahoaka dia tsy mijery fotsiny fa tsy maintsy mitady ny vahaolana rehetra isika na dia eo zany izay azo lazaina hoe filana tampoka ambony be amin'ny oxygène zany. Fantatra zany androany fa ampina ny famokarana ny oxygène eto Antananarivo satria tsy maharaka dia ampitsika izy io dia efa nialany Tomasina moa zany ilay oxygène liquide ary isorana ny mpiara-miombonantoka ao Tomasina ny Ambatovy izay nanome antsika zany an'izay oxygène liquide zay ka dia isorana koa ny air liquide izay miaraka amin'ny gaz industriel ary ny éole izay miara misala daholo rehetra reo zany ka ahafahana mamokatra oxygène fanampiny eto Antananarivo ary za mino fa raha tonga somatsara ty mba mety rapitso io fitaovana io dia ahafahana sady zany amokatra ka anampy le oxygène zay ampiasaintsika amin'ny hôpitaly. Ary amin'izay fotoana zay dia ampoizina mba misy ndray zany concentrateur zay azontsika alefa amin'ny toeran-kafa anampy zay mbola ananantsika amin'izao fotoana izao. Ho fanamorana ny fahazahoana ireo fanafody edina amin'ny Covid-19 kosa dia nametraka lamina ny ho lafitry ny farmasianina eto Madagasikara. Tamin'ity faran'ny herinandro ity zany nampitombo an'ireo farmasia misokatra tsy mionona ntsony amin'le hoe reto ny pharmacie de garde fa miampy ny pharmacie misokatra. Raha ny teto Antananarivo mety nahita angamba-tsika mponina teto hoe miampy farafaratsiny 520 zany pharmacie misokatra. Ny anton'izay zany mba hanamora ny fanatonana sy ny fahazahoana ny traitement ho an'ireo olona marary na tsy salama. Mitovy avokoa ireo dingana rano ireo dokotera izay mandray antanana ny Covid-19 izay pekady sy lamina napetraky ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Mbola ho ampahafantarina antsika avokoa moa hoe izavy ireo farmasia isokatra 7 andro amin'ny 7 andro 420 ora amin'ny 420 ora efa aveo ho an'ny Antananarivo, Tomasina sy Mahajanga fa androany ihany koa no farany fisian'ny fiara fitaterana sy ny sidina mivoaka sy miditra amin'ireo faritra 5 izay tsy maintsy akatona atao anatin'ny 10 andro dia ny faritra Tsinanana, Analamanga, Sava, Mahajanga, Nosbe. Raha nijery ny zava-misy teny amin'ny toby fiantsonana ny taxi brosy teny amin'ny fasankarana teny nefa androany Olivier André Amlolomanja dia hita fa betsaka ireo olona nitanjotra namonjy fiara ahody any amin'ny tany ny aviny. Tetsakilan'izay nefa dia nisy tamin'ireo zotra nanararoatra nampiakatra fre indray tamin'ity androany ity amin'ny sary ny fanirikelino ndeha anaratsika ny zava-misy.
mpandeha vitsivitsy no sendranay talanjona raha naheny fa niakatra ny sarandalana fa tsy araky ny eritreretana azy voainga tany an-tranony tahaka andramatoakely azo any manakary izy raha efatra alina ariary ny sarandalana mahazatra niova ho enina alina ariary. Ohatriny ke fia manakara zao? Enina. Fa ohatriny izy taloha? Efatra alina. Ohatriny zay fiakarany zay? Zao. Zao? Dia ahoana mety fiomanan'ity amin'izay fiakarany zay? Vao niasa mama zao teo da tsy haiko. Toy izany ihany koa ity iray mpianakaviana handeha hamonjy asa mandraraha any Mananjary. Io ary vao masa taikatra io efatralina dia lazaina fa enin'alina tapaka nefa efatralina réservation. Efatralina ny réservation? Nefa vitsy. Dia tonga eto lasa enin'alina tapaka indray dia ohatrany tsy haiko eo. Raha ny fanazavana avy amin'ity mpitatitra iray ity dia ny mpamily sy ny tompon'ny fiara no mandray ny fanapahan-kevitra manodidina io resaka sarandalana io fa tsy ny avy amin'ny coopérative. Fa décision-ny tompona tômôbila sy ny chauffeur satria izy andeha vidy izy miala avy any tsisy olona hoentin'ny intsony miala avy any ny andehanany any dia zay mahatonga anazy manao frais aller retour anaovany gasoil aller retour dia zay mazoto mandeha. Ny frais mbola tsy miakatra fa mbola ny frais taloha ihany. Misy manarorotsy any ivelany ihany fa ny ato anatiny tsisy mampiakatra raika lamima ihany. Raha ho an'Antsirabe kosa indray dia tsy misy io endrika fanararotana io fa tsy miova raha alina ariary ny sarandalana. Zay zany fiangiana ho any Antsirabe dia tsy amin'ny fahasankarana fa nanahoana kosa nefa ny tany Antsirabe tany fotony dia ny vato fotsy teny ny Antsirabe fantatsika fa isan-taona dia toerana maresaka amin'izay fetin'ny Pasika izay ho any tamin'ity taon'ity anefa raha ny teny amin'ny fiantsonana ny taxi borosy dia olona monjy fidiana avokoa fa tsy misy hamonjy fety no betsaka teny amin'ny ankapobeny dia nanaja ireo fepetra ihany koa ny mponina Antsirabe tamin'ity alatsinainy ny Pasika ity raha ny vavaona ampitainy Tsinjo Mahenina sy Jimira Manatsoavina solontenana any Antsirabe any. Saika ny maraina ny alatsinainy ny Pasika avokoa dia efa tonga teto amin'ny tobim-piantsonana Vatofotsy ireo olona ny tototo mihazo ny renivohitra. Marobe ireo mpandeha ary ampy ny fiara-pitatitra tsy maintsy napetraka kosa ny lamina ara-pahasalamana rehetra. Betsaka ihany ny olona fiara ihany koa nisy satria natao ny lamina rehetra ahafahana mitatitra an'ireo olona ireo andeha ody alohan'ny amin'ny 7 alina androany dia nalefa daholo ny tômôbila izay afaka. Misy ihany ireo tômôbila tsy mety nandeha satria matahotra ny voatazona ny Antananarivo dia misy ireo nijanona tsy mety nandeha nisafidy ny hijanona mihitsy. Dia tsy terena izy ireo satria safidy ny moa izay. Lamina dia manaraka ny geste barrière izahay izay napetraka ny ministera dia tsy maintsy napetraka izay fepetra rehetra toy ny kasibosy fanasana tanana ny fakana ny température ny olona tsirairay dia narindra arak'izay natety azy dia efa miezaka izay komity tantana Vatofotsy nanajana izay geste barrière izay. Misy désinfectant alefa isaky ny fiara izay tonga sy alohan'ny hiala dia tsy maintsy tifirina fanafody sy raha fanafody any anatiny ihany ahafahana manala ny virus sy ny fahadiovan'ny fiara izany. Ny lamina kosa ny tanàna Antsirabe ary nahitana mpitandro filaminana avokoa ireo toeram-pitsangatsanganana rehetra izay tsy maintsy nambena. Nangina tanteraka ihany koa tany Mahajanga tamin'ireo toeram-pitsangatsanganana feno olona isan-taona tahaka ny Grand Pavois, ny Petite Plage saingy mpitandro ny filaminana ihany koa no tazana nameno izany toerana izany ny ambin'ireo mini tsy manaja ny fepetra izany tahaka izay ihany koa moa ny tany manana ravaratra nanaja ny lamina ny mponina hoaratsika miaraka izay vavao izay. Nangingina tsy toy ny andavanandro ny tetỳ amin'ny bord de la mer ny Mahajanga ny aladin'ny Pasika tontolo andro tsy nahitana olona nandeha na iray azy toraka izany ihany koa tetỳ amin'ny village touristique ny androany alatsinain'ny Paka tsy nisy mpilomano toy ny mahazatra ny dobo-koja sisa nanakoako toa miantso ireo zadrano isaky ny alahady sy ny andro fety tahaka izao. Tetỳ amin'ny Petite Plage sy Grand Pavois dia na ireo mpivarotra mahazatra aza mandehandeha amin'ny tora-pasika dia zara lasa mangahiay ny doko an-trano very fitadiavam-bola ny mpitsangatsangana tsy misy ny mpilalao rano tsy mipoitra ny aretina tahorana amin'ny ankapobeny azo lazaina fa voafetra ny valanaretin'ny Covid variant ny fetin'ny Pasika teto Mahajanga tato anatiny roa taona ny fanesy izay. Tsy ohatra ny fatao isan-taona ny fankalazana ny fetin'ny Pasika ny alatsinain'ny Pasika tatiminy distrika ny Mananaravaratra. Noho ny valanaretin'ny coronavirus dia namoaka fepetra manokana ny comité de vigilance taoriny ny kabaro ny filoham-pirenena fa tsy azo atao ny mitangorona sy mivezivezy amin'ireny toerana fitsangatsanganana ireny. Rehefa nanara ny
miavaka dia miavaka tokony andavanandro zegny le tavitra taona isan-taona satria melo le olo amile kasika le coronavirus magnaraka le tefetrameny fanjakagna zegny zay amin'ny andro ake io fa melimelo le olo midobodoko ny tokotany andragno sintry le olo amin'ny andro ake fe tsy mandeha be otry fataony ake igny sady mikasibosi sintry le olo jiaby amin'ny andro ake saika hita fa ireo mpitandro filaminana no nameny ireo toerana fitsangantsanganana nao ny asany izany moa ny fanapa-kevitra natao isoroana ny mety fiparitany ny valinaretina coronavirus aty amin'ny distrikany Mananaravaratra. Tany Ambositra ihany koa dia nanaja izay fepetra izay ny mponina niavaka kosa nefa ny fankalazandreo tantsaha izay alatsinainy Pasika izay tamin'ity taon'ity isandreo niala ny faly tamin'izy ireo Jean Emene Menjanary milaza antsika ny zavamisy. Amin'izao fankalazana ny alatsinainy Paka zao ho an'ny aty Ambositra dia miavaka kely ny fampitanainy ny vaovao satria dia ety Tanimbary ety izahay miaraka amin'reto pilavary reto inona ny antony ny safidianana hoe amin'ny alatsinainy Paka tahaka izao no mila vary izy ireo. Mezaka hoe manao mahafinaritra koa zany ety Tanimbary satria vita le asa, vita koa le fitsangatsanganana, mo fahafinaretana koa azo sady miala voly. Efa nanao fanambarana ny governoran'ny faritra Amoronmania Ramatoa Mamiarsoalinina fa foanana avokoa ny hetsika rehetra mamory vahoaka aty amin'ny faritra hampihenana ny fianakity valinaretina COVID-19 ity. Tompon'andraikitra voalohany amin'ny fampanantanterahana ireo fepetra ara-pahasalamana voalaza ny filohan'ny repoblika ihany koa ny mpitandro ny filaminana. Efa misy ny fanarahamaso ataon'ny polisy ary izay tsy manao kasibosy dia voasazy tratra ny manao ny travaux d'intérêt général. Miezaka ny polisy manaramaso eto amin'ny tanàna Ambositra sy ny manodidina mijery ireo izay olona mivorivory. Misy ny polisy mandeha tongotra amin'izany ary misy ihany koa ny polisy mandeha amin'ny fiara, mandeha any amin'ny livon'ny fokotany midina ifotony mijery sy manaramaso indrindrandrindra fa ny amin'ny fandriam-pahalemana ihany koa. Manaramaso sy manakatona ny bara sy karaoke izay mbola mivoay eto amin'ny tanàna Ambositra. Tsy maintsy rarahana ranom-panafody mamono otrikaretina avokoa ny fiara fitateram-bahoaka rehetra. Ferana ihany koa ny isan'ny olona entina amin'ny fiara ary tsy maintsy manao aro vava-orona ny rehetra. Isan'ny manantanteraka izany ny eto amin'ny tobim-piatsonana Amboay. Nilamina tamin'ny ankapobeny ny fiatrehana ity alatsinainy Paka 2024 ity ho an'ny taty Ambositra. Hitantsika tamin'ireny izany fananaja ny fepetra avokoa ny tany amin'ny faritra torak'izay ihany koa ny teto Antananarivo tamin'ny ankapobeny saingy nisy olona vitsivitsy ny tangorona tetsy Analakely ka aingana dia aingana ny mpitandro ny filaminana nanaparitaka izany. Etsakilan'izay moa ireo mpivarotra dia mbola nanohy ny fitadiavany andavanandro ihany raha ny vaovao nangony Olivier Andriambololo-Mihaja sy Fanirikely. Akoatra ireo sampandraray izay tsy maintsy manao ny asany amin'ny fotoana toy izao toy ny mpitandro filaminana, ny mpitsabo sy ireo maro hafa dia fotoana ihany koa mampandeha ny tsena ny andro fety raha ho any ireo mpivarotra saingy tsy izay ny zava-nisy noho ny valanaretina COVID-19. Tsy misy ny tsena zara raha misy manontany na misy mividy. Tena tsisy tsena mihitsy zay. Ilona zany tsy mividy mihitsy fa may an'le andeha fotsiny. Mahatonga anay misafidy zany eto ohatran'ny raha ny filaza andreo zany ohatran'ny hoe tsy hisy tômôbilina hiasa intsony dia mba mandanindany an'le entana kely zany zay. Tsy mba mandanindany an'le entana zay hoe sitranay avadika vary zany fa raha bisky zany tsy avoky mihitsy. Safidy ny varotra zao andro any satria nenay rehefa fety mifanararaotana fa andavanandro nenay afaka mitsangatsangana foana zay raha misy malalaka andavanandro fa rehefa fety zao zay dia fety nenay fivarotana zany. Raha ho an'ity mpamily fiarakaretsaka sendranay ity dia famonona ny banga no nanosika azy hiasa raha nitsahatra izy ny asa botsy sy ny andro ny Pasika. Fafidananay hiasa zany hitanao maly efa tsy miasa dia androany mba tsy miasa-kely hitanao mamely banga zany nefa amin'izao mbola tsisy amin'izao aloha mbola tsisy karama. Na eo aza ny amehana ara-pahasalamana dia mbola misy ihany ireo izay mifampitaritarika miazo ao Analakely tahaka ny teto amin'ny lapan'ny tanàna ka nandray andraikitra avy hatrany ny polisy munisipaly nanaparitaka azy ireo.
Amin'ny fety tahaka izao dia anisan'ny betsaka ny olona mamonjy ireny toeram-pisakafoana ireny na izany na izany dia efa nisy ny fepetra no ray sy ny fitondram-panjakana amin'ireny toeram-pisakafoana ireny raha ny vaovao ny angon'ny kanto Ranavason teto Antananarivo anefa dia hita ho nanaja ny fehitrisa amin'ireo mpanjifa avokoa ireo toeram-pisakafoana notsidihana nanaja ihany koa ireo fepetra sakana na ny geste barrière eo amin'ny sarin'ny Joelson Andriaparano anarantsika izay fananjediana izay. Araka izao hitantsika amin'ny sary izao dia vao eto ampidirana dia efa tsy maintsy manaraka an'ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra ireo mpanjifa ato amin'ity toeram-pisakafoana iray ity. Nambaran'ireo tompon'andraikitra ihany koa fa no mafisina mafimafy ny fampanajana an'ireo fepetra ara-pahasalamana napetraka hatramin'izay. Tonga zany ny olona aloha dia misy an'io produit ataonay amin'ny famafahatongotra zany tsy maintsy hitsahana zany izy io na dia somary mandomando ary tsy maintsy hitsahana mba hialan'ilay vovoka entin-jareo avy any ivelany. Rehefa avy eo indray dia alaina ny températurany ka raha ohatra ka mafanafana ilay olona zany mihoatra ny 36 degré mahetrikely eo dia miera aminay tompona andraikitra mihitsy tompona andraikitra eo hoe ampidirina sa tsy ampidirina fa mazava ho azy aloha zany izay misy température rehetra dia tsy ho ampidirinay daholo tsy ho ampidirinay ato azy misy température. Rehefa avy eo indray dia mandroso izy mandray an'ilay gel zany gel moa zany eran'ny trano misy afaka mandray gel foana izy amin'izay fotoana rehetra tsy maintsy manao kasobosy izy eo amin'ny comptoir eo amin'ny kesy zany fa mandray vola sy ny karazany izy dia manao gel indray mandeha indray ialana mihitsy zany mifampikasoana atao anatiny sy eny an-dalana zany eny amin'ny tohatra sy ny karazany. Zava-dehibe ny lafin'ny fahadiovana indrindra fa sakafo no kirakiraina. Ho azy reto dia efa misy ny paikady anadiovana manokana ireo lovia sy sotro avy nampiasaina. Ny sotro rehetra ny zavatra en contact amin'ny client rehetra dia efa misy fitaovana ampangotrahana azy daholo amin'ny point de vente rehetra manerana Madagasikara. Raha misy olona tsy dia salama na hafahafa dia efa misy tompona raika ao amin'izany koa atao aminay zany. Tsy vitsy ireo fianakaviana na ankohonana no misafidy miara-misakafo amina toeram-pisakafoana toy izao. Ary tena zava-dehibe ho izy ireo ny fanajana ny lafin'ny ara-pahasalamana erovana amin'ny fiparitahan'ny valanaretina. Satria andavanandro ao anatin'ny asa dia tsy misy fiaraha-misakafo kely ohatr'izay. Izay ny antony mba anaty amin'ny restaurant mba miaraka amin'ny ankohonana rehetra. Izy hoe tsy elo tsara ohatry mba hiasy ilay kokoa misy misy fitaovana alohan'ny tre manao an'izao dia misy elo fotsiny miarana hatrany manao azy vava rana rehefa rehetra rehetra. Safidy rehefa mba tekeza lehibe efa ary foana zany isafoana rehefa mpakotesa sambana. andro ao fotsiny da sambana. Marihana fa noferana tanteraka ny isan'ireo mpanjifa mba hahafahana manaja ny ilanilana raha oharina tamin'ny teo aloha. Izay ny toeram-pisakafoana teto Andrenivohitra fa tany Sainte Marie kosa vantany vao nivoaka ny fepetra nambaran'ny filoha ny sabotsy alina teo omaly ihany ireo mpitandro ny filaminana dia efa nanao be midina teny rehetra teny nanentana ny mponina nanaramaso ihany koa ny fanajana ireo fepetra maro samihafa raha ny vaovao nampitany Bosco Totsasy solitenanay any Sainte Marie any. Mbola tsy vita ny ady amin'ny valanaretina coronavirus Sainte Marie rateo ahitana tranga 720 atreto ka miroso amin'ny fanamafisana sy fampiarana ireo fepetra sakana ara-pahasalamana ireo mpitandro filaminana izay ivondrona ny zandary miaramila ny polisy ary ny tafika an-dranomasina mba ifehezana ny tsy tombony ny tranga efa misy eto an-toerana sady ihany koa ho fampiarana ny voalazan'ny filohan'ny repoblika amin'ny ty ady arahamanana ity indrindra mandritra ny fankalazana ny fetin'ny Paska ka manao be midina ireo mpitandro filaminana mijery sy misava ireo zay tsy manao arivava sy orona amin'ireny toerana be mpitangorona ireny avy hatrany manao asa ho an'ny daolobe izay tratra tsy manao izany. Na dia teo ary niezaka zay efa natao teo taloha dia nanao be midina mpitandro filaminana eto Sainte Marie hanamafy zay efa natao taloha indrindra no nanjaisana amin'ireo olona tsy mitondra arivava sy orona nampanaovina asa mbotsoany rehetra ny fepetra manokana amin'ireny toerana fitsangatsanganana reny dia handefasana gendarme miaramila polisy zay fanajana barrière zay manentana izahay mpitandro filaminana eto tampon-tanànany
Sainte Marie fa tsy vitana irery izy ity fa atsika rehetra miara-misalay no hamonitra ity aretina ity. Tsy mijanona ihany koa ireo mpiasan'ny fahasalamana manaramaso ireo olona mifampikasokasoka tamin'izay olona mitondra ny tsimikaretina coronavirus izay ary miezaka mandefa fitiliana arak'izay fotoana mahamety azy fa ny olana matety pitranga noho ny aratsian'ny andro misy fahatarana ny fandefasana an'izany fitiliana izany eo amin'ny fitohanany famezivezena an-dranomasina. Manampitrotraka izany ny tsy fampian'ny isan'ny mpiasan'ny fahasalamana miatrika izany valanaretina izany. Ny ao Maroantsetra ihany koa dia manana olana amin'izay resaka fitiliana izay na dia mbola olona 3 aza loatra eto no voapirofo any toerana fa mitondra izay tsimikaretina izay mba hifehezana izany tanteraka dia misy ny antsoavy nataon'ny tompony andraikitra tany toerana ho any tompony andraikitra tia nify ny Foibe hijerena vahaolana raha ny vavao nampitainy solotenanay any Maroantsetra. Hatramin'izay dia ny fenorivatsinanana no andefasina ny prélèvement na fakana singa atao amin'ny olona iray ahina fa voan'ny Covid-19 avy aty amin'ny distrikany Maroantsetra izay atao fitiliana PCR. Manano sarotra ny fandefasana azy satria 70 ray ihany ny faritany fakana singa iray. Nefa indray mandeha isan-kerinandro no misy sambo miala veto Maroantsetra mankany 10 pointy. Tsy azo anteherina ny lalam-pirenena fahadimy noho ny aratsy ny lalana. Natsapa ireto be ny tanàna 20 mandrafitra ny distrikany Maroantsetra ireto. Miaraka amin'ny komity adina fiparitany valanaretina Covid-19 fa tokony asiana fitaovana ahafahana manao fitiliana ny aty amin'ny distrikany Maroantsetra noho izay fitokana monina izay ka hanaovan'izy ireo antsoava amin'ny fitondram-panjakana. Ka mandefa ny afatra amin'ny fitondram-panjakana mahefa mba handefa zany appareil zany expert zany amin'ny agnaran'ny vahoaka malagasy ato anatin'ny distriktan'ny Maroantsetra satria alefa ny fitiliana zay atao ary hela izy mivaly satria mangolona ny lalina tsisy ka agnatin'izany moa ny aretiny tsy andry fa magnetina atsika mpanajana tompoko ny andefasana ndre zany appareil zay ny expert zany hatreto dia olona 3 no voamarina fa voan'ny Covid-19 amin'izao fotoana izao dia efa misy tranga mampiaya fa miandry sambo mandeha amin'ny herinandro ambony vao ataony fakana singa. Itsandany dia manao ezaka ihany ny komity mba hisoroana ny mety fiparitany ty valanaretina ity amin'ny alalany fanentanana samihafa hanajany rehetra ireo fihetsika sakana. Fa mandeha be ny fanafody amin'izao fotoana izao tsara ampahafantarina antsika rehetra hoe aiza avy ireo fivarotam-panafody misokatra andro aman'alina zany hoe 420 ora amin'ny 420 ora 7 andro amin'ny 7 andro ny eto Antananarivo Mahajanga sy Toamasina izay isan'ireo faritra akatona aloha no nazonay vaovao ka andeha ao ampahafantariny kanto ny avaroso amintsika. Saika ireo fanafody manampy amin'ny hery fiarovana sy ireo karazana antibiotika no be mpanontany sy manjifa ety amin'ireo tompim-pivarotam-panafody na farmasia sendranay. Iorel ty zany ny fanafody jereko ty ty zany ordonnance jereko ty Oleko salama zay do tapany sary za zany eraka satria niasany zay eraka zany zay salama zay miaro tena miaro tena aloha rehefa tavity tsy raha sarotra desy tolina anareo zay fa elaela ny lahatsintsika sa hoanao tokantrano zao zany olona ray sa le salama zay zao mihitsy ny sa filaram-be toy izao avokoa no tazana ary efa hita ety amin'ny farmasia ihany koa ireo fanafody edina amin'ny coronavirus. Misy amin'ireo toeram-pivarotam-panafody ihany koa no mitaky ny taratasy avy any amin'ny mpitsabo ho an'ireo izay hanjifa izany, ao kosa nefa ireo izay manome avy hatrany. Mahakasika ny fanapa-kevitra no raisin'ny fanjakana malagasy sy ny olafitry ny farmasiana na ny ONP kosa amin'ireo faritra izay tena voakasiky ny fianaky ny Covid-19 amin'izao fotoana izao dia efa misy ny lamina napetraka ho an'ireo toeram-pivarotam-panafody izay misokatra 420 ora amin'ny 420 sy 7 andro amin'ny 7 nanomboka ny 3 aprily lasa teo ka hatramin'ny 10 ny volana aprily ho avy izao. Ka ho an'ny faritany Antananarivo dia ahitana ny pharmacie de la Croix du Sud Antanimena, ny pharmacie Mama Ambalavao, ny pharmacie Mahafaly Soavy Masoandro, ny pharmacie Namotana, ny pharmacie Progrès Analakely, ny pharmacie 70 hektara ary ny pharmacie Iarivo Analakely. Ho an'ny faritany Mahajanga dia ahitana ny pharmacie Belvedere Mahabibo,
ny farmasia Azavana Ambohimandam ary ny farmasia Espérance Atany Masaja. Ho an'ny faritany Tomasina kosa dia ahitana ny farmasia de l'Est Ankirihiry, ny farmasia du Cœur Cité Canada ary ny farmasia Josia akaiky ny Église Sacré-Cœur. Mariana fa misy amin'ireo fivarotam-panafody hafa ihany koa no nanapa-kevitra ny sokatra ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy amin'ny 7 ora sasany maraina ka hatramin'ny 7 ora hariva amin'ireo faritra voalaza ireo. Izay aloha ny vaovao niady amin'ny Covid-19 hiditra lafim-baovao hafa tanteraka isika manomboka eto ny farany herinandro teo raha tany amin'ny faritra Melaky ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana sy ny jono niaraka tamin'ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy dia nitsidika ny toeram-pambolena onko tao manombo amin'ny distrikany Maintirano tao izy ireo ary fantatra fa misy fomba fambolena onko any toerana azo atao modely ary azo ampiarina ny amin'ny faritra hafa. Japson Robert no mampafantarantsika izay teknika fambolena onko izay. Nana tombony lehibe ny faritra Melaky amin'ny fananana ireo arena voajanahary midadasika ary mbola voary tanteraka izany ka mila tohizana trano ny ezaka amin'ny fiarovana azy ireny indrindra ny fametrahana ny siam-piarina manaja ny tontolo iainana. Io no nambarany ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy raha nijery fotony sy nanao ny tombanezaka ny toeram-pambolena onko tato amin'ny fokotany Manombo commune Ambanivitsy ny Betanatanana distrikany Maintirano. Ny zavatra hita sy tsapany izany dia tazana ilay tontolo iainana mirindra mivady ny fiarovana sy ny siam-piarina manaja ny tontolo iainana ary hita tety ilay vokatry ny ezaka ataon'ny mponina iarahana amin'ny manam-pahefana fotony fitombon'ny ala onko izay miteraka ihany koa fitombon'ny vokatra ny akora an-dranomasina izay iainan'ny mponina indrindrindrindra ireo mpanjono sy ny vondrony fotony. Ny anisan'ny nahafinaritra anay manokana ao amin'ny ministera ny tontolo iainana dia ny fanantenana hoentiny izany asa fanarenana izany satria mandela izy ary mipetraka tsara indrindra-damina iarahan'ireo vondrona fotony fikambanana izany ireo mpanjono ny ratsa mangaiky an'ny ministera mitota eo ihany koa ireo mpiara-miombona antoka ara-teknika sy ara-bola izay miaraka amintsika anatin'izany fitantanana sy fametrahana fomba fiasa manaja ny ara-tontolo iainana sy mijery ny ho avy izany na ilay tena fandrosoana Lovainjafy. Misy modely izay azontsika hoentina any amin'ny faritra hafa izay miaina ny fahapotehan'ny ala onko izany eto Melaky satria dia tena tazana fa ao anatin'ny fiainana n'ilay fitantanana maharitra ny mponina ary mahazo tombotsoa tanteraka. Zava-dehibe eo amin'ny sehatry ny jony ihany koa ny fisian'ny tontolo iainana mirindra indrindra ny ala onko hoy ny ministry ny fambolena sy fiompiana ary ny jono. Tamin'izany ihany koa moa ny enona ny etaetan'ireo vahoaka mpanjono tato amin'ity fokotany Manombo ity ary nalorana ho azy ireo ny aroaina na ny gilet de sauvetage mba ho fiarovatena rehefa mandeha manjono. Zava-dehibe ho an'ny sehatra ary tiana naseho ihany koa fa midina ety fotony fitonam-panjakana manatona n'ireo vahoaka ary miaino ny zava-misy marina ety toerana dia nararotana ihany koa moa izany satria dia tanàna fokotany mpanjono izy ity no nanolorana azy ireo ny aroaina ilay gilet de sauvetage izay hoentin'izy ireo miandrika manao ny asa fanatanterahana n'izay asa fanjonoana izay ataon'izy ireo izay dia teo ihany koa moa izany amin'ilay hoe isan'ny fokotany mamokatra trondro be izy ity kanefa misy ny fahasombana n'izany vokatra izany no ny hafanana ny alaviran'ny toerana nefa dia mamatsy ny Maintirano izy ity dia hitanay tety ary isan'ny fangatahan'izy ireo ny ametrahana fotodrafitrasa manara-penitra mba hitahirizana amin'ny vokatra amin'ny karana glasy hoentin'izy ireo manjono sy ny tontolo amin'izay sehatra ny jono izay zany mba tena hisy fampivoarana ny fiainan'izy ireo ny velitenan'izy ireo ety fotony. Ny aradia ary nanotrona nyreto ministra roa mianadahy reto an-trano ireo tompona ndraiky mpanjakana isan'ny tokony aty an-toerana miaraka amin'ireo mpiray ombinantoka maro samihafa. Fananana olona tamin'ny famatsiana siramamy ihany koa ny mponina tao amin'ny faritra Diana tato ato ary nampitaraina ny vahoaka ankehitriny dia vaovahan'ny olana satria misy siramamy 300 taonina aparitaka amin'ireo distrika 5 hamatsy ny vahoaka raha ny vahoentiny Eugénie Rasoanirina solotenanay any Antsiranana. Miaino ny vahoaka amin'ny olana tsy fisian'ny siramamy aty amin'ny voninfaritra Diana ireo tompon'andraikitra isan'ny tokony aty an-toerana voavaha ny ampahany voalohany noho ny ezaka nataon'izy ireo
tamin'ny orinasa Sikokoma Ambilobe nazahoana siramamy 300 tonnes izay itsinjarana ho an'ireo distrika 10 mandrafitra ny faritra Diana iray manontolo. Iarahantsika malala fa zo tsy mahampy fa nohony fizitsinjovana ny vahoakany Diego ary efa maro ny menimeny 25 000 francs ny kilon'ny siramamy 20 000 francs ny kilon'ny siramamy raha tsara mipoisy zay zavatra zay dia magnaramasy zegny zay am'le vidin'le siramamy mba ho 13 000 francs ny kilo iazantsika zegny ary atsika reto efa agnatin'ny crise efa agnatin'ny problème tsy tokony magnararoatra kosa ny atsika mpivarotra amin'ny atsika samby atsika. Mitsangana amin'ny fizarana ireo siramamy ireo ny ekipa Indrika Diana ary manaramaso ny vidin'izany eny an-tsena izay tabaka ny fanaran'ireo mpamongasy sy mpantsinjara ny amin'ny vidin'izany 121 000 ariary ny gony ary 2 600 ariary ny kilo. Rehefa ny fanarana zany zay amin'ny stock zay misy amitsika dia natao hoe 2 sacs isaky ny mpantsinjara no azon'zareo isan'andro. Isy ny fepetra ho raisin'ireo avy anivony sy tampanjaram-paritsy ny varotra sy ny mpanjifana ty Diana manoloana ireo zay tsy manaraka ny lamina zay efa ny fanarana sy natao sonia. Resaka sakafo izay ihany tany Fenirivesta dia nikarakara fifaninanana mikarakara sakafo vokatry ny tany an-toerana ny foibe paritry ny fanjarian-tsakafo niaraka tamin'ny UNICEF dia eo ampavitan'ny Edy Ramananjafy amintsika hoe inona avy ireo fepetra tao anatin'izany ary iza no nahazo ny loka voalohany. Azony Fabiola ny laharana voalohany izay nahazo note 55/60 avy aty Fenirivesta tamin'ny fifaninanana ny fandrahoana sakafo izay nokarakarain'ny ORN Analanjorofo amin'ny alalan'ny tetikasa Hafa Valentin miaraka amin'ny mpiara-manantoka UNICEF ka nozaraina ny lokany mifanandrifa amin'ny fifaninanana natao ity. Ny any zany no nanao ny famaranana farany. Tsara tsahivina fa fifaninanana nahandro mahakasika sakafo zanatany zany izy ty. Zany hoe le sakafo zanatany dia ireo vokatra hita ty amitsika ty ary ampiasainy renim-pianakaviana, ampiasainy tokantrano ambanivolo ataoko hoe maheka satria vokatra miakatra amitsika ty isan-taona. Fa ny zano natsaraina moa zany le izy amin'ny fampiasana n'ireo fangaron-tsakafo ka tonga n'le izy mba ho sakafo ara-pahasalamana. Raha nandray anjara tamin'ny faninanana ty tsy eritreretra ny hoe ho lany fa ny risque foana dia zao zegny za lany voalohany dia faly. Tsara marina fa ireo karazana sakafo zanatany misy aty Analanjorofo ny zany nanampandraisana anjara ny mpifaninana mba ho tena aresy lahatra ny mpitsara ny endrika sy ny tsirony ary samby nitolorana loka avokoa ireo mpandray anjara rehetra tamin'ny fifaninanana fandrahoana sakafo natao ity. Fa voafidy indray ny filoha vaovao ny filongoabe ny Sakalava eto Madagasikara dia eo ampitany ny aina Romeo Aldina amintsika hoe iza zay ilany izay ary inona ny fanambiny. I Tony Christophe na Itoff no lany filohan'ny filongobe ny Sakalava eto Madagasikara na ny FIBESAMA national. Isa 7 no azony tamin'ireo mpifaninana 5 hafa ny fanandrina taminy nandritra ny fifidianana no tanterahana ny alahady 27 martsa teo. Anandratra ny foko Sakalava amin'ny alalan'ny fijerena sy fanomezan-danja ireo arena mampiavaka azy na ny patrimoine no isa ny lahara-pameny ity filoha vaovao ity. Maromaro ihany ireo patrimoine ireo izay to somary adinodino ary efa nosalvana ny sasany amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ny fanomezan-danja ny fomba amam-panao Sakalava satria fatatsika tsara fa ny filongobe Sakalava dia fikambanana ara-tsosialy, fikambanana ara-pirazanana izay lavitry ny politika ka ao anatin'izay indrindra no ametrahana fanambia ny ametrahana toy ny anak'Andriamaso loloavina tapiny loha ireo fomba amam-panao izay maha izy azy ny foko Sakalava. Ny zotra tapilaminana ny fifidianana hoy ny komity mpikarakara. Ao aorian'ny fivorim-ben'ny ireto mpikambana ao anatin'ny filongom-be ny Sakalava ireto no ahafantarana ny fepotona hitondrany ny filoha vaovao sy ireo mpiara-miasa aminy ao anatin'ity fikambanana ity raha 4 taona izany teo aloha.
Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no vaovao nisongadina tamin'ity alatsinainy Paska 2 angasitrahana feno ianao niaraka taminay ity totra amin'ny farany mandrapitafary tompoko lasy tompoko vavy.